Tsy alefan-dry zareo ny ankizy fa hohanin-dry zareo ilay vola, tena azavaiko eto mihitsy hoe hohanin'ny fédération ilay vola. Ety amin'ny aéroport izay io dia ny ankizy rehetra rehetra lasa daholo fa Ralisy irery no tsy lasa, io Ralisy. Ralisy irery no tsy nalefan'ny olona fa ny annuler ny annuler-ndry zareo ny billet an-dRalisy nefa Ralisy nahazo visa. Dia iza ny annuler an'ilay billet an-dRalisy? Ny fédération ihany no ni annuler an'ilay billet. Satria misy olona tian-dry zareo alefa, notononina tao ilay anaran'ilay olona, izay nanoloan-dry zareo an-dRalisy nefa io olona io tsy nahazo visa akory. Vetivety. Mampalahelo ilay zavatra ohatr'izao an, fa maninona no gafiana ilay ankizy? Fa maninona no simbana ny hoavin'ilay ankizy? Ankizy hanao compétition io ary hiady ho an'ny firenena, hiady ho an'ny tanindrazantsika. Dia fa manina izy no gafiana hoe tsy alefa fa ety amin'ny ora farany izy ny annuler-nareo ny billet-ny. Ny tena zavatra mampalahelo an, nisy naka taty le nisy olona anankiray naka an'le photocopie ny passeport-n'i Ralisy. Hoe ilaina ny photocopie passeport-n'i Ralisy dia izay tsy nahafantatra hoe ataon-dry zareo inona ilay izy dia nalefanay tany. Kay le izy izany an, ny annuler-ndry zareo le ny annuler-ndry zareo an'le billet izany nangalana an'le passeport taty aminay le photocopie. Dia ny ankizy lasa daholo fa Ralisy irery no tsy lasa. Io Ralisy io. Tsy lasa izy. Nefa ny visa-ny accepté dia ny billet-ny sy ny annuler-ndry zareo. Tena mampalahelo, tena mampalahelo be ilay zava-misy. Le problème zany ilay fédération. Efa tsy nandray andraikitra ny fédération nanomboka tamin'ny voalohany. Efa zahay niady ho an'io meeting io. Meeting io tsy azontsika mihitsiny. Tena tsy nahazo an'io meeting io tsika raha tsy zahay no niady an'io meeting io Madame Stéphanie an, dia coach Heritiana an, dia zahako. Tsy nahazo meeting mihitsiny tsika. Eritrereto an, telo taona izay ny fédération niasa teo, telo taona an, tsy nisy tsy nisy meeting mihitsiny ny ny atleta hoe mivoaka, tsisy fivoahan'ny atleta mihitsiny anatin'ny telo taona, tsy nivoaka ny atleta. Tamin'ity taona ity aho mba nanambitamby an'ireo vazaha ireo aho, Madame Stéphanie mba nazahoantsika meeting dia izao indray gafiana satria inona ny antony higafiana an'ilay meeting? Isaky ny tonga ny invitation avy any ivelany, tonga avy any ny invitation, tonga ao amin'ny fédération. Tonga ny vola miaraka amin'ilay invitation a. Tsy tsy alefan-dry zareo ny ankizy fa hohanin-dry zareo ilay vola, tena azavaiko eto mihitsy hoe hohanin'ny fédération ilay vola dia ny ankizy tsy alefa. Tsy vao invitation anankiray fotsiny nalefan'ny zareo avy any La Réunion tamintsika fa invitation be da be tompoko no tonga eto Madagasikara fa tsy alefa ny ankizy, tsy alefa mandeha manao meeting. Satria raha vao tonga ny vola dia ho an'ny fédération ilay vola. Farany an, tsy natoky antsika Malagasy intsony an, ny vazaha any andafy, tsy natoky ny fédération intsony. Dia izay no nampitambazan-dry zareo an'i coach Stéphanie mba hikarakara ny ankizy. Dia nefany an, tsy gafin'ilay fédération indray izay mba manampy ankizy mikarakara. Ilay izy anie ka tsy tombotsoanay e, fa tombotsoan'ny ankizy ilay izy. Ka aza gafina ny ankizy, aza simbana ny hoavin'ny ankizy. Tena zavatra tsy mety, tena tsy mety zao zavatra zao. Ny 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 zareo any andafy tsy matoky ny fédération intsony dia tsy hanome, efa niteny io zay raha ny fédération mikarakara an'io meeting io zay tsy handefa tsy handefa vola hikarakarana an'io ary tsy hanome invitation anareo. Fa raha ianao ozy izy mantsy an'i madame Stéphanie no mikarakara le meeting dia alefanay ny vola, alefanay ny zavatra rehetra satria zavatra karakarain'i madame Stéphanie dia mangarahara avokoa. Dia fiadivana an'io meeting io ne ka tsy mora e! Ny ankizy anie eto Madagasikara mikotrana e! Nefa ny tsy avoakanareo mihitsy, anatin'ny telo taona ny ankizy tsy mivoaka eto Madagasikara nefa mikotrana mafy be, dia maninona gafiana ohatr'izany? Mba zao le meeting mba andefa efa mba nangatahana be ary io meeting io mba tsy ho rava ary tena efa niezaka zay, niezaka zay mba ho ho vita soamantsara io meeting io nefa ny gafian'ny fédération le izy, tsy alefa ralisy. Fa zay indray tsy maintsy ralisy tsy maintsy lasa fa efa tsy maintsy tsy tena hoe tsy maintsy rasy ralisy miezaka zay tena miezaka tena miezaka tsy maintsy lasa ralisy an mandrapatonga ny samedi hanaovany compétition any la réunion tsy maintsy lasa ralisy fa ny fédération tena izingizinako eto an tsisy idiran'ny ministère le izy ministère nanampy anay nanampy tena nanampy amin'ny fikarakarana zavatra rehetra rehetra fa ny fédération no migafy. Tena mangataka tena mangataka ny hanasorana an'io fédération ny athlétisme io fa tena manimba ankizy, manimba ankizy, tena simbana ny ankizy. Ny angatahana tena hoe miala io fédération io satria zareo efa tsy miasa ary tsy atokisan'ny vazaha zareo, tsy atokisan'ny rehetra rehetra mihitsy, tsisy matoky anazy. Raha mbola io fédération io a, tsisy invitation na meeting, tsisy invitation compétition avy any ivelany ny athlétisme satria tsy atokisan-dry zareo intsony ny fédération ny athlétisme. Mangataka ny fanasorana an'io fédération io zahay fa satria tsy zareo no mihazakazaka, tsy zareo no marary amin'le resaka compétition fa izahay ankizy mihazakazaka no marary amin'le izy fa tsy ry zareo. Tena zay no fangatahanay, tena hoe tena hoe asory, asory le fédération fa tsy miasa mihitsy, manimba ankizy. Ny ankizy anaky dimy zao lasany daholo an, fa Ralisy irery no tsy nalefan-dry zareo. Salama daholo tsika rehetra rehetra a. Hanazava kely an'le resaka be an-dRalisy aho a satria ohatran'ny misy resaka olana kely eo amin'ny Aro sy Jilana. Satria Jilana namoaka publication mikasika an'i Aro. Dia hazavaiko aminareo le zavatra nisy. Voalohany indrindra vao niala teny amin'ny aéroport le nisy problème zay sy Ralisy. Dia tonga dia nanao publication aho. Hitanareo angamba le en direct nataoko omaly iny. Dia vao nahita an'ilay publication i Aro. Dia tonga dia nanao publication izy hoe hanampy an-dRalisy. Dia avy eo aho niteny izy hoe ataovy miditra MP Ralisy. Dia izaho moa tonga dia niditra MP tamin'i Aro satria izay sy Aro efa mpinamana. Dia rehefa niresaka izay sy Aro. Dia niteny anah izy, i Soa de Valiha, zao dia zao hozy izy a, tonga dia manaova manaova hanao réservation hozy izy za, na ianao manao réservation fa alefako ny vola. Ok arany hoa. Dia teo tonga dia nalefan'i Aro ny vola. Dia niteny anazy aho, i Aro a, zao misy zavatra kely ohatr'izao hoa ilay izy satria Za efa nanao efa niresahan'le organisateur tany à la réunion hoe ho alefan-dry zareo le billet de nefany a za tsy natoky nefany fa mieritreritra hoe sao de tsy ho alefan-dry zareo tampoka le billet an-dRalisy a de zay nahatonga niteny an'i Aro hoe ok aleo fa ataontsika ny réservation hoa de nalefan'i Aro le vola nalefan'i Aro ny frais an-dRalisy efa tonga ato amiko ato ato anaty compte-ko ato le vola nalefany Western Union Omaly a, omaly izay niala teny amin'ny aéroport efa nalefan'i Aro io vola io. Dia tonga tato ilay vola. Dia izaho moa niandry an'ilay billet ho alefan'ilay organisateur avy any ivelany. Dia mbola tsy mety tonga foana ilay izy. Nefa ry zareo niteny hoe dans 40 minutes ho alefanay ilay izy. Dia rehefa tsy tonga dans 40 minutes ilay billet an-dRalizy dia lasa izay nody. Dia rehefa nody izay an, dia niresadresaka tamin'olona rehetra rehetra hoe ho hanampy anay. Dia tany nandeha tany Ivandry izay avy eo niresaka tamin'olona. Dia niantso anà Jilanina. I Vali hozy izy, aiza ny anao izao dia izao fa nahita publication za anaty réunion an, dia milaza fa hoe misy problème ana athlète. Dia ok tena misy problème hoa zay. Dia tonga avy any Jilana nandeha taxi moto. Dia nihaona taminay dia niresaka taminay. Efa nazavaiko an'i Jilana, dia tonga teo Jilana dia niresaka inona le problème hozy Jilana, zao sy zao zao ny problème. Ok hozy izy, zao dia zao aho hozy izy tonga dia hitady vol ho any Ralisy. Dia tsisy vol, tsisy vol, tsisy vol mandeha La Réunion intsony. Dia androany Jilana nahita vol fa tsy direct mandeha La Réunion fa etsy mi-escale eo à Maurice dia zay vao mandeha La Réunion. Dia za moa tsy nanaiky, non Jilana hoa tsy tsy mety hoa fa aleo tonga dia vol direct hoa. Dia ok hozy izy Jilana, dia nanao dia tonga dia tonga dia haka billet an'izao dia izao aho hozy izy mandeha zoma izy. Dia nazavaiko an'i Jilana aloha, andraso aho fa en attend les confirmation an'ny zareo organisateur La Réunion hoa za fa raha tsy tonga le le billet vaovao dia izay tsika vao mividy billet. Dia Jilana moa tsy nanaiky fa tonga dia niteny izy hoe non, za hozy izy tsy tsy tia zavatra miandriandry fa tonga dia ho alefako, ho alefako izao dia izao hozy izy le inona moa le fividianana billet tonga dia izao aho hozy izy nividy billet, izay no tenenin'i Jilana. Ok arany hoa, dia samy nody daholo izay avy teo nandeha samy namonjy ny fodianay, izay no tonga an'le le resaka Jilana sy Aro. Iaro no nandefa vola voalohany fa za mbola tsy nanao réservation satria miandry an'le billet alefan-drareo organisateur avy any La Réunion zahako zay fa raha tsy tonga le izy hoa an de zay za vao mividy billet vaovao an-dRalisy satria efa tonga ny vola efa nalefan'i Aro le vola efa nalefan'i Aro taty aminahy. Fa i Jilanina tsy nanaiky an, fa hoe tsy maintsy tonga dia ataoko izao dia izao hozy izy an ny fividianana billet an-dRalisy satria za olona tonga dia manao zavatra fa tsy miandriandry. Zay le zay le izy. Dia ho an'ny ho an'ny iza moa Jilanina sy Aro, ianareo roa samy tiako daholo, tsisy anavahako satria samy nanampy anako nareo, samy nanampy ny ankizy rehetra rehetra. Tena hoe nanampy fa mangataka aho mba tsy ho hisy olana ho amintsika ity vidéo ity a, mba tsy ho hampisy olana ilay izy fa samy nanampy isika, samy niady ho an'ny ankizy rehetra rehetra dia izay fotsiny ny fangatahako aminareo roa hoe samy mahafinaritra nareo, samy tiako ary samy nanampy ankizy fa ny ny anankiray nisy fahatarana kely tsy avy aminazy fa avy taty amiko ilay fahatarana satria Za niteny hoe miandry miandry confirmation de billet hoa za fa i Jilana tonga de nividy billet an-dRalisy satria izy tsy tia zavatra miandriandry, zay le izy. De le billet tamin'ny maraina teo vao tonga taty aminako, nalefan-dry zareo organisateur avy any La Réunion tamin'ny maraina hoe ity ny billet an-dRalisy. Dia rahampitso moa Ralisy no mandeha. Izay ilay izy fa dia misaotra betsaka antsika rehetra rehetra an. Fa tsisy diso ianareo, tsisy diso. Samy marina avokoa fa mifankatiava. Aleo mifankatia fa tsy, za tena tsy tiako nareo hiady, tsy tiako nareo hifamaly. Moa nareo koa tsy miady, tsy mifamaly fa misy zavatra tsy nety kely fotsiny tao dia ho ahitsy kely nareo. Izay an, fa misaotra betsaka antsika rehetra rehetra.